SAVARAVINA fandaharany sampana filazam-baovao eto amin'ny radio Madagasikara. Anarana ady-hevitra sy famelabelaran-kevitra. SAVARAVINA. Miaraba tomboko lasy tomboko vavy manaraka ny fandaharana SAVARAVINA eto amin'ny radio Madagasikara amin'ny izao alina izao. Araka ny efa narahantsika tamin'ny vaovao tamin'ny filazana isan-karazany tamin'ny vaovao dia ho vahinin'ny fandaharana SAVARAVINA izao alina izao ny tale Jeneralin'ny BIANCO na ny birao iadina amin'ny kolikoly eto Madagasikara Andriamatoa Andrianirina Laza. Eo amin'ny lafiny teknika aloha Joary Setra Andriantsara fara ny anolotra ny fandaharana aminao zao alina zao Alain Andrianasolo. Andriamatoa tale Jeneraly isan'ny nalaza tamin'ity herinandro ity ny taremarika izay navoaka ny tao anivon'ny IGE na ny Inspection Générale de l'État hoe misy fanodikodiana-mbola mpanjakana hatrany amin'ny 2.20 miliara ariary hitan'ny zareo amin'ny IGE zany inona moa zany aloha ny tena mahasamy hafa ny IGE sy ny BIANCO eo amin'izay resaka kolikoly eny anivon'ny androm-panjakana isan-karazany zay. Ya, dia misaotra anao mpanolotra voalohany indrindra Andriamatoa Alain Andrianasolo na ny mesehatra anay ahafahana manazava sy mifampitafa amin'ny mpiainontsika. Ny teny manaraka dia ny fiarahabana satria ataoko hoe izay ndray izahay vao ny antrano tato amin'ny RNM dia miarahaba ny mpiaino ny radio Madagasikara. Nametraka fantanina ianao teo ny amin'ny hoe inona mety mampiavaka ny braoma le tena dinan'ny kolikoly sy ny rafitra anankiray mpitsirika izay eo ampelantanana ny mpitondra fanjakana na le IGE. Voalohany indrindra aloha dia samy manao ny asa fitsiriana izahay eo amin'ny sy fanadiadina eo amin'izay lafiny fanodikodinana volam-panjakana zay sy ny fandikan-dalàna zay mitovy aminy. Zay zany aloha ny atao hoe hitovizany. Fa ny tsy mampitovy azy kosa dia mazava loatra fa samy manana ny antom-pisiny ny rafitra anankiroa. Ny braoma le tena dinan'ny kolikoly dia natao hitarika ny ady amin'ny kolikoly eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny ady zay moa zany dia ompana amina singa telo fanabeazana, fisorohana ary fampiarana ny lalàna ary tsy mahefa ny braoma le tena dinan'ny kolikoly afa-tsy ny ao anatin'ny sehatry ny kolikoly. Ny IGE na ny Inspection Générale de l'État kosa dia rafitra anankiray zay efa ela no nipetrahany teto amin'ny tany sy ny firenena. Ary io rafitra anankiray io dia rafitra mpitsirika araka ny maha hoe inspection azy ka ny tsiriany dia ireo fomba fitantanana eo amin'ny zany fitondrana ny fanjakana zany. Mazava be izy hoe Inspection Générale de l'État ny fitsiriana amin'ny akapoben'ny fitantanana fanjakana. Izy io dia miandry ny ataoko hoe iraka hampanaovina aminy avy any amin'ny filoham-pirenena no mihetsika fa ny braoma le tena dinan'ny kolikoly araka n'izay voalaza zay ihany koa mahaleo tena iadina amin'ny kolikoly dia manetsy teny izy indrindra raha misy ny fitarainana. Mahaleo teny izy eo amin'ny fanatanterahany asa ka tsara tsindrina zay hoe mahaleo teny zay satria zay no ahafahany manatanteraka ny asany antsaka sy andavany ary ahitany fahombiazana. Mahaleo teny ozy ateo kanefa tsy mahavita tena ihany koa. Mety mifanohitra zany ho an'ny olona zay mijery tokoa avy ety ivelany fa tsy mifanohitra velively zany raha mijery ny asan'ny braoma le tena dinan'ny kolikoly. Mahaleo tena izy satria ny lalàna no nanome azy an'ilay fahefana mba aleo tena ahafahany mahaleo mahalasa eo amin'ny fanatanterahany asany. Tsy miandry baiko ary tsy azo baikona. Fa kosa tsy mahavita tena satria miara-miasa amin'ireo ratsana. Anisan'izany zao ny IGE satria ny akamaroany ny atota taratasy nady mahakasika fanodikodinana volam-panjakana zao dia efa kirakirain'ny IGE ny akamaroany. Dia alefany any amin'ny BIANCO. Ny IGE tsy manana an'le qualité na tsona hoe police judiciaire. Fa ny braoma le tena dinan'ny kolikoly manana an'izay fahefana hanenjika fandikan-dalàna izay ary hitondra an'izany manoloana fitsarana. Ny atota taratasy ny IGE mbola atolotra matetika atolotra ny fitsarana dia alefa ny fitsarana any amin'izay rafitra zay mpanao fanadiadiana manana an'le toetra mpanenjika fandikan-dalàna na le OPJ
zay vao azo tsaraina fa tsy tonga de azo tsaraina koa zany tonga de OPJ tonga de zahay manana an'izay toetoetra izay zahay tsy OPJ satria zay no mahatonga le hoe mahaleo tena tsy baikony pampanolalana ambony satria pampanolalana ambony no lehiben'ny fanenjehana procureur général no tompon'ny poursuite zay raha ataoko amin'ny teny français izy no tompon'ny fanenjehana dia tsy miandry an'izay ary tsy eo ambany fifehezany ny mpiasany braomalet tena dinany kolikoly ny tale général moa zany zay araky ny lalàna no nomeny lalàna an'izay fahefana zay hoe mba hahafahany manatanteraka ny asany dia tsy nomena qualité na OPJ izy fa nomena kosa ny fahefana ny police judiciaire manana ny fahefana hanenjika fandikan-dalàna izy indrindra raha kolikoly zay koa zany anisan'ny mamaly elefantanina koa zany rehefa mandeha moa ny resaka de hoe ny IGE tsy manana le qualité na OPJ fa ny mpiasan'ny bianco dia manana an'ilay fahefana avy amin'ny tale général le izy omeny fahefana ny mpiara-miasa aminy hanenjika indreo fandikan-dalàna kolikoly mampazava azy de hoe nareo tonga de afaka manao enquête de tonga de mandefa any amin'ny paky fitsarana miankina aminareo zany moa zany tonga de manao an'le raharaha fa nen'ny IGE zany ao amin'ny fotsiny de mbola izy tsy kirakirainy aloha le izy kirakirainy sy vaniny jereny tsara lay ny atao hoe sy vaniny eto tsy hoe sy vanina hoe inona no alefa inona tsy alefa fa jereny tsara hoe inona le fandikan-dalàna ao anatin'ny zavatra be deabe ny tsy maintsy misivana ianao hoe ito ny fandikan-dalàna satria ny olona rehefa tafiditra ao anatin'lay hoe fampitorana ohatra misy olona enjehana ao anatin'le izy de miezaka izy mampisavorivory zavatra de ianao zany tsy maintsy ary zany ny enquête ny atao hoe enquête fijerena ny marina dika zay tsy maintsy misavasava ianao aiza le fahamarinana ao anatin'izay zavatra mifahamaofao be deabe zay ny tiako tenena amle fanivanana fa tsy hoe ary zany rehetrarehetra zany fomba fanaon'ny mpanenjika fandikan-dalàna zany mijery hoe iza ny tena izy ao anatin'le iza le tena fahamarinana ao anatin'izany zavatra marobe zany nahita an'le hoe 2.5 miliara eo fanodikodinam-bola mpanjakana ny IGE raha hoan'ny bianco hitanareo koa ve io sa hafa mihitsy ny anareo zany ny fanodikodinam-bola mpanjakana hitan'ny bianco tamin'ity taona ity na ny tamin'ny heritaona misaotra betsaka am'le fanontaniana satria zavatra tena toe-javatra voaniseho voaingana tokoa ny tena marina tsy hoe zavatra niseho voaingana fa voahaingana no nampisahana an'izany ho retany rendanitra fa ireo zavatra ireo efa zavatra efa nisy tany alolo tany ny zavatra azo lazaina dia araka le voalazako teo ny IGE manatanteraka fampitorana ety am-boalohany mety ataontsika hoe savaranando moa raha zay ny lazana azy fa tsy enquête préliminaire araky ny fomba fiteny azy le hoe savaranando eto fa hoe misavasava araky le voalazako teo misavasava ny zava-misy izy de mampiseho ny tena marina ary io marina io fanodikodinina vola mpanjakana dia rehefa zay alefa ny any amin'ny bianco izy sy any amin'ireo rafitra mpanenjika fandikan-dalàna arakaraky ny fahefana zay nomena azy raha miendrika fandikan-dalàna kolikoly le izy alefa ny any amin'ny braomalet tena dina amin'ny kolikoly ary tsorona fa ny fiarahanay miasa ao anatin'le izy le tandem mantiako teneny tena manga ny lanitra ny akamaroany reo fanodikodinana vola mpanjakana zay kirakirainy braomalet tena dina amin'ny kolikoly ka ahitana vokatra rehefa hoentina manoloana ny fitsarana indrindra ny paka dia avy any amin'ny IGE tena isorana zay fiaraha miasa izay satria izay no tadiavina manoloana an'ilay fositra raha irery tokoa ianao tahaka ny teny malagasy hoe zay misaraka fasika zay mitambatra vato raha irery ianao ao anatin'ny fanenjehana sy fahitana ny marina dia tsy ahita ny vokatra zay ohatran'ity hoentin'ny IGE ty zay zany zao miandry ho avy any aminay ireo atota taratasinady rehetra zay ataon'ny IGE ho avy any aminay ho kirakiraina mba hanana le qualité-na ataontsika hoe procès verbal ampidirina anatina procès verbal ary ho tsaraina manoloana ny fitsarana zay maefa ary eto mino fa raha ohatra izy ka olo-mpanjakana ambony manao an'izany dia anakiroa ny fitsarana maefa mipaka ny anankiray ary ny faharoa ny haute cour de justice ka feziko le teny ny amin'ny hoe 2.5 lavitrisa ny tsikaritra ny zareo ao amin'ny rafitra mpitsirika ny IGE zany tamin'ity taona ity io moa zany tatitra nataony fa ny anay tamin'ny heritaona tamin'ny 2.4 dia nahatratra tany amin'ny 5.0 lavitrisa ariary no hitanay tao anatin'ny fanadiadiana
raha mpifandraisiny reo mety isy tranga mety mitovy ao anatiny ao mety tranga anankiray zany no samy hitanay tao fa na izany naty zany ity 2.5 miliary ty raha tonga any aminay dia mino izahay fa farafakely ny 2.5 miliary io no hitanay mety mbola hita amboniny io mbola mety hita ambony satria zay ny atao hoe fanadihadiny zay le filazako teo hoe fisivasivanana sy fisavasavanany marina ao anatin'ny toe-javatra mifamafao be deaibe zay ny anankiray nahita zay tamin'ny herintaona 5.90 miliara zay natolotra ny fitsarana io zay mino fa wakatoavin'ny fitsarana ny fanadihadina sy tolo-kevitra zay nataonay any anatin'lay fitanana tsoratra satria izy io any anatina procès verbal ary tena toananay mihitsy le izy hoe io ny zavatra nisy dia talohan'io efa nisy fanagiazana nataonay indrindra ny eo amin'ny resaka compte any amin'ny banky efa nisy nataonay zany ary eto moa zany efa mipetraka ny aray de tena iara-iasa ary isan'le tandem mivelatra kokoa zany le fiarahana miasa satria eo ny IGE any am-boalohany Bianco manaraka azy eo ny PAC mamoaka an'le didy ny aray mamerina mifanjakana lay vokatra azo avy amin'ny kolikoly ny tena siatra eo anivon'ny asa-panjakana hoe tena misy an'le kolikoly moa ary araky ny tatitra efa nataonareo ihany koa sy ny sampandrara hafa de hoe eny anivon'ny ladoany eny anivon'ny sampandrarany etra eny anivon'ny fitsarana eny anivon'ny mpitandro filaminana ny zandary sy ny polisy eny anivon'ireny vondrom-bahoaka paritra ireny mbola zay ve le izy mbola misy sehatra hafa hoe tena sehatra rehetra misy daholo ny tena marina ny sehatra rehetra misy daholo fa eo mihitsy le no mahazava-dehibe ny fanabiazana sy ny fanetanana atao satria ny fanabiazana atao dia ny tanjony dia ny fampahalalana aloha voalohany indrindra inona ny kolikoly de inona ny fanafody zay hoentina mitsabo azy zay ny voalohany rehefa mahalala ny olona dia sariana handa an'le kolikoly zay zany ny faharoa ary rehefa sariana handa izy sariana koa izy rehefa avy eo tsy hanaiky de eo amin'le tsy fanekena no hipotrahan'ny fitoroana de zay lamina zay zany ny Bianco efa nanao an'izay hatramin'ny 4 de hita taratra le izy fa mihatsara ny kalitaon'ny fitoroana ao amin'ny braoma le tiana dina amin'ny kolikoly ny olona zany tsy andeha hitory antsony hoe mpivady anankiroa le anankiray nisy nanome vola de toriny le vady anankiray zay lasibatra zany no le fitaka ataon'izy mivady ny le vadiny ao zany tonga any brao izy mitory hoe mivadiko namitaka de le ataoko hoe mialatsiny fa tsy maintsy zay teny hoe le sipany izy nanome vola anazy de hoentiny any amin'ny Bianco izy de toriny zay miteny hoe ady madio zany fifandaminana eo aminareo zany fa tsy kolikoly de izy tsy manaiky am'izao fotoana zao saritsary moa hitondrako azy am'izao fotoana zao zany efa vitsy ny tranga ohatran'izay fa ny olona zany zao mitory de misy kalitao tonga de mamaly an'le antsona hoe 5W izy le 5W ataoko amin'ny teny anglisy aloha fa mora fantatra who iza what inona where aiza when tamvina why naninona raha mamaly an'ireo 5W reo izy tonga de misy lalatsaina ho azy hitondrana ny fanadihadina ao amin'ny braoma le tiana dina amin'ny kolikoly de io le 5W io efa omenay ny olona io ao anatin'ny fitaizany zany raha tsaronao le teniko telo hoe any amin'ny farany nisy an'le voalohany fampahalalana faharoa fandavana de any amin'ny fahatelo fitoroana tsy manaiky ianao zany de torinao le olona de io le any amin'ny fahatelo io mora am'le olona am'izay zany rehefa nomena le 5W izy no mitondra ny raha ny brao lalatsaina na taratasy atsasaka taratasy fotsy miteny izy hoe ianona nanao an'izao de valiny le 5 reo efa lalatsaina zay ahafahanay manao ny ango-baovao manatevina n'lay fototra iangan'ny fanadihadina zany hoe ny ango-baovao de moramora kokoa ny andehanana ahitana ny fahamarinana efa miresaka an'izay hoe fanabiazana sy ny zava-bitan'ny Bianco zay any ianao andriamatoa tale generaly nisy le raharaha marobe teto amintsika tian'ny olona mihitsy hoe isy olona tompon'andraikitra tena voatazona zany amin'le izy reny ohatrany hoe bonbon sucette écran plat ny vola voahodina tamin'ny coronavirus reny ny raha atao anivon'ny knaps ny resaka volamena ihany koa ahoana marina mikasika an'ireny raha reny zany ohatrany hoe mitarazoka le izy tsy hita mihitsy zay tena tompon'andraikitra
Misaotra anao koa nametraka amin'ny fantaniana rehetra de tena mafisiko mihitsy fa ny braoma le tena dinan'ny kolikoly efa nisehatra ary nandray anjara mavitrika tamin'ny fametrahana n'izay mangarahara tao anatin'ny fitantanana nyreny ataoko hoe vola zay azo tao anatin'ny amehana ara-pahasalamana reny anisan'ireny ny raharaha bonbon sucé tsy ny écran plat sy voalazanao teo ihany koa ireny knapsa moa zany talohan'izay fa reny raharaha goavagoavan'ireny zany efa nikirakiraina teo anivon'ny braoma le tena dinan'ny kolikoly efa vita ny anjarany ary tena vita miaraka amin'le voalazantsika teo hoe ny savasavytsika tao anatin'ny toejavatra amin'ny famahofao be deaibe tao anatiny ary ny jeriny marina fa ny marina amin'ny brao aloha dia ny mpitsara aloha ny anamarina azy fa zay mieritreritra aloha fa nitondra ny pirofo izay ahafahana mametraka ny sazy mafy ho an'ireny olona zay nanao ny tsy mety reny teo amin'ny sehatry ny fitantanana ny volam-panjakana ka ny zavatra azo lazaina aloha de zao efa nampitaina tany amin'ny rafitra anankiray rafi-pitsarana mahefa de ny haute cour de justice ny raharaha de fantatritsika tsara moa ny paikady procédure ao amin'ny ao fa tsy maintsy ampandalovina ny amin'ny antenimieram-pirenena ny raharaha mba ahafahana manenjika dia eo zany tsika hoe tokony ifanampy araka le voalazako teo le tandem satria tafiditra ao anatiny eo koa zany ny haute cour de justice sy le rafitra anankiray izay voalazako androm-panjakana anankiray voalazako teo mba ahitana ny marina satria raha ohatra ka miazoazo eo anelanelany eo le tsika tsy fantatra hoe iza nanao inony nefa ny atota taratasy zay nataonay de niezahana mihitsy nahitana ny marina na zava mihitsy hoe iza ny fotsy iza ny mainty iza ny mena iza ny loko isan-karazany ao anatiny ao satria izay moa natao hoe fanadiadiana fahitana ny marina de izahay koa tao anatiny tao nijery ny vesatra a charge tsy le enquête fa adecharge ihany koa satria raha nisy ny fomba namoahan'le olona ny arovan'ny tena de tsy maintsy napotra anay zay tao anatin'ny fitanana antsoratra satria ny bianco de sady manao enquête à charge no manao enquête à décharge zany ny fomba fanaovana fanadiadiana sy famitorana ao anatin'ny matianina tanteraka raha ny fahazoko azy zany raha ny nresahanao teo zay de ao amin'ny pak ao amin'ny ACG no mikatso le raharaha ao aloha zany satria tsy nivoaka tokoa le izy tsy fantatra hoe nanahoana na nanahoana tokoa hoe nisy ve le fanenjena sa tsy nisy satria zay manko ny tsy maintsy avoaka n'le androm-panjakana anankiray io rehefa tonga any ny atota taratasy de hoe enjehana le olona na tsy enjehana le olona nefa zay tsy fantatra fa miazoazo tsika mianakavy efa antaonany roa zay am'ty no miazoazo ny raharaha ka alahoery sika mianakavy ihany no erany raha ohatra moa ka mety hoe tiana ny hipetrahany tsy maty manota eto amin'ny tany sy firenena dia angamba zay mieritreritra fa tsy tokony ho zay le izy mikasika ny raharaha le hoe fitoriana eny anivon'ny bianco koa misy milaza hoe misy raharaha vetivety de traitenareo na tonga de raisinareo an-tanana zany fa misy ohatran'ny hoe tena ela vo raisin'ny bianco an-tanana le raharaha zany ahoana ny makasika an'izay andre matota le général marena aloha fa ny fitarainana rehetrarehetra zay tonga ao am'brao de tsy maintsy kirakiraina ary rehefa kirakiraina izy dia ny sasany raha ohatra ka rehefa nijerena zany le izy de hoe ahita taratra tokoa lay kolikoly fa jerena le 5W tsy maintsy jereny zay ka raha mbola tsy to le fepetra dia manao angom-baovao mialoha ianao aloha satria sarotra ny tonga de hoe eny akianjy ianao no mijery atsonao le olona de izy ndray zany no antaninao hoe enao ve nanao an'io olona nanao izy ve de hiteny aminao hoe nanao azy fa ny angom-baovao ngeza be io zavatra io satria tsika raha vao tsy manana n'le angom-baovao le renseignement tiany ho tenenina eto tena suffisant tena azo feno sy azo antoka de zay tsika manomboka zay zany ny anomboan'le lalatsaina de ny akamaroan'ny ny fitarainana indrindra raha somary fitarainana sarotsarotra le izy de mila n'izay angom-baovao zay fa izahay manana rantsana anankiray zay natao manokana ho ao anatin'io angom-baovao io eo am-panatsarana azy mihitsy moa ny tenanay zany am'izao satria tamin'ny raina rotaona lasy zay no nanavao azy zahay de tena eo amin'ny fametrahana le izy ho tena ho zava-dehibe satria izay no mety mahatonga ny sasany mieritreritra hoe mety misy mitarazo fa izahay ao amin'ny angom-baovao io zany mifototra amin'le angom-baovao azo ny fahatsarana
na mety ho faratsiny lay fanadiadiana indrindraindrindra raha goavana izy na mahakasika olo vavety satria izy ane raha manao zavatra zany tsy maintsy afeniny satria aoka ho fantaritsika tsara fa raha ohatra ny braomaletina diny mikolikoly ao ty aorina le olo le fa lasa lonina nao an'le kolikoly fatany tsara izy zany rehefa misy fanokafana le fanadiadiana na fitoriana azy fatany fa hoenjehana izy olona hoenjehanao zany any aloha ka tsy maintsy atao tsara le angom-baovao ahafahanao manatratra azy mampiena le elanelany ahitana ny fahamarinana zay tsy maintsy afeniny satria izy tsy raha nisy olona nanao ratsy zany tsy maintsy afeniny le izy ary izy tsy maintsy hiteny hoe zany nanao ny tsara ary hitondra ny porofo rehetrarehetra ilazany fa nanao ny tsara izy nanao ny nanaraka ny lalàna izy de dikan'izay zany ianao anatin'le angom-baovao tsy maintsy ataonao mitovy ny lentan'le angom-baovao misy eo aminao sy eo aminy ahafahanao mametraka tsara amin'ny fanontaniana mba ho kendy izy manoloananao hoe tena fantatry ty mpanao fanadiadiana ty tokoa ny zavatra nisy de mamorona izy ary raha vao mamorona izy de mandainga ary ao anatin'izay de vao fatotra ny lainga foana zay foana neny ny olona ary zay ny antony mahatonga ny olona rehefa tsy ny braomaletina dina ny kolikoly de miantso an'zay olo-patany ihany izy satria fatany fa ho kendy izy hoe mba ataovy zay anajanonana an'io ka zay mahaleo tena zay tsy manajanony zany rehefa ohatran'ny train tafiditra eo am'le ray io de any amin'ny garany tsika mifankahita fa zay tsy maintsy mandeha de ohatran'izay io fa tsy sakanana izy zany tsy misy manakana ny olona iantso an'izy zany tsy zay fa ny fiatsony an'iny ary d'ailleurs no alalana hoe iza sisa ny olona mety voakasika an'le raharaha nambaranao teo moa andriamato tale jeneraly hoe aorinan'le zavatra mitranga foany nareo fa nareo manao fanabiazana azo soroana ve zay zavatra zay hoe tena eny anivon'ny fiarahamonina eny mihitsy ny mpanao fitsirian'ny bianco tonga de mijery de tonga de soroana le izy eny zay moa efa ataonay le zany efa ataonay zany fa ny hoe tena eny anivon'ny fiarahamonina raha ny mpiasa amin'ny braomaletina dina ny kolikoly ngamba tsy asehaka ny Madagasikara fa izahay kosa mametraka n'le fomba fiasa mampanao le mode opératoire faire zany hoe ampandraisana anjara sy ampandraisana andraikitra ny olo-pirenena ho resy lahatra de isolo tena ho masoivony braomaletina dina ny kolikoly eny anivon'ny fiarahamonina efa misy zany satria ny fiarahamonim-pirenena efa miara-miasa aminay indrindra ny fanabiazana sy ny fisoroana satria ny fisoroana koa iaraha-miasa amin'ireo tompon'andraikitra am'sehatra miankina sy ny tsy miankina zany efa misy fandraisana anjara ary tena mahavitrika mihitsy ny olona mitondra ny raharaha manoloana ny brao indrindra mitatitra ny mahakasika ny kolikoly efa ataonay zany fa ny mety hoe tena ngeza be am'le fanontanianao de hoe afaka tonga de manao autosaisine ve ny bianco zay ny mety ho zavatra tsara be manao autosaisine mihitsy ny bianco fa tsy maintsy miainga am'le 5W foana le izy de zahay zany ao am'lay rehefa mahare zay ohatra misy voizina mafy be any anatin'ny fitaovan-tserasera am'ireo le haino vaky jery isan-karazany zay mitatitra ny zava-misy ao ny fiarahamonina indrindra raha kolikoly de reny ataonay ao anatin'ny tafiditra ao anatin'le ango-baovao de atevenina zany lay vaovao le information de rehefa matevina le izy de hoe sokafy am'izay fa io le lalatsaina dimy le lalana zay efa andehanana de sokafana le izy paikady ao anatin'izay ve tena matotra tsara de ahoana ny fanamby ao anatin'le izy tena matotra tsara ny braomaletina dina amin'ny kolikoly apatsehiviko eto fa efa hatramin'ny 4 sy 4 arivo izy no mipetraka ary tena efa matianina mihitsy izy raha vao resaka kolikoly zany no resahana tena tsisy afa-tsy io manko ny fahefana ny mena azy de rehefa tsisy afa-tsy io no fahefana ny mena azy de tena ao anatin'ny matianina tsika koa moa tsy mitsahatra ny manatsara ary mametraka n'izay matianina zay indrindra ny eo amin'ny fametrahana ny fanadiadiana de ny hoe tena misy laminasa mipetrapetraka ao amin'ny braomaletina dina ny kolikoly ahafahantsika misehatra sy kirakira n'lay fositra zay voalaza fa tsy mampisitraka amin'ny malagasy ny anjara masoandrony telo volana eo sisa de io tapitry ty taona 2020 sy 2020 ty mety efa misy zava-bita ihany eo anivon'ny bianco nandritra zay zany tena efa misy satria tsika tsy nitsahatra ny asany tsy hoe tamin'ny heritaonytsika nanao ny tatitra iny zany mivoizina tamin'ity taony ty fa miasa foana tsika ary misy taoko hoe loha hevitra roa na telo mafonja be zany zay voizitsika
ary ezahantsika ny anatanteraka azy. Ny anankiray voalohany indrindra am'ireny a ny eo am' resaka fanabeazana io sy fanetanana ny sokajin'olona ao anatin'ny fiarahamonina. Ny tanora zao no ataontsika vaindon-draharaha, tena vaindon-draharaha tsika mihitsy ny tanora. Voalaza fa ny tanora ny antoko ny hoavy. Somary manilika kely an'le tanora tsy handray andraikitra amin'ny ankehitriny zany zavatra zany. Ny ady amin'ny kolikoly dia mampandray anjara ny tanora dieny zao, satria ny tanora amintsika zay antoko ny hoavy efa miantoka sady ny ankehitriny izy raha ohatra ka omena an'le fitaovana handavany an'ilay kolikoly, satria zava-dehibe loatra zany za tena milaza aminareo fa ny tanora tena tsy manaiky kolikoly mihitsy ny tanora, tena tsy manaiky izy satria zay voalaza zay hoe holovainy le zavatra ratsy zay ataony ray aman-dreny sy ny zokonjokony ho azy am'izao fotoana zao, satria voalaza foana io ny lovaina nareo rapitso zany tena manao kolikoly. Tena mazava be zany ka. Itapoky itapireneny zany fa ny olon-dehibe kosa tena manao kolikoly, tsy ny zaza 10 taona sy ny 5 taona no manao kolikoly. Zay ny antony anaovantsika an'ilay fitaizana any anatin'ny fandaharam-pianarana any misy taranja zay idiran'ny ady amin'ny kolikoly, le éducation civique. Any izy zany zao defa miditra de any ampianarana anazy ina ny kolikoly, ahoana ny fomba iadina aminy, ahoana ny fomba handavana. De ireo tanora zay omentsika anazy zay le antony hoe ampidirintsika anatin'ny taranjam-pianarana izy ahafahany mandaa. Ary eo andaa raha ampandovainao izy rapitso an'ireo kolikoly nataonao ray aman-dreny de aza tenenina hoe ny bianco manakorotana fa ny bianco nandamina fiarahamonina, satria ny mpanakorotana eto de ny mpanao kolikoly fa ny bianco miteny hoe tsy mety zao hoe. Inona moa zany ny tena mahatonga an'le olon-dehibe ho tratran'le izy hoe tsy mandaitra aminy intsony ve mifanabeazana zany? Misy ny sasany de efa mieritreritra fa efa ampoka, efa feno de mieritreritra hoe alao any tanora zany fa nefa ny zavatra misy ene naiza hitapoky itapireneny zany ny olona lehibe eny manao ny kolikoly kosa efa tsy ny tanora zay no tonga de hita be zay. Ka zay zany zao ny amin'ny resaka mifanabeazana. Fa eo fisoroana ngeza be koa ty, ary ty tena isorana fitondram-panjakana, ary zay tena mampirisika indrindra ao akatoko ny fanombanana iraisam-pireneny tsika miteny zao dans le cadre ny ONUDC ny firenena mikambana, ny fampiasana ny haitao kajy mirindra, satria io de fanakatonana ny irika rehetra zay mampanjary ny kolikoly, digitalisation. De milaza aminareo fa betsaka ny sakatsaka nataony sasany any amin'ny fampiatrahana le digitalisation, satria ho tapenana daholo, tsetsenana daholo le irika mampanjary ny kolikoly eo amin'ny procédure, eo amin'ny paikady, eo amin'ny fomba hoentina miasa. Tsy tian'ny akamaroan'ny olona mpanao kolikoly eny digitalisation zany. Ary za tena milaza aminareo fa misy tetikasa maromaro tao ao zay ny voizina de mody atao hoe misy hoentina amina resaka politika le izy zalahozy izy tsy nanao an'io mbola mpianatra teny amin'ny teny akatso, ianareo aseny manao an'io tsy fomba hitsiriana anareo amin'ny resaka fahatongavana io na tsy fahatongavana, ahitana tadinareo ngamba le tiako tenenina anatin'le izy le fampiasana n'le karta ho an'le fandoavana ny vatsom-pianarana. Fa raha tena zohina amin'ny fo tsy miangatra io, tsy olana zavatra hafa zany io, fa zavatra misy io moa anisan'ny tenanay anisan'ny mpanao fanadihadiana, tsaroko tsara mihitsy ny fanadihadiana nataoko tam'zany andro zany tany mandry tsara be fandrina fa fanodikodinana vola ohatran'io volan'ny mpiasa-panjakana ny atsasany any no aloha de ampanofana menan'le mpampanofa vola eo tanàna le ambiny, zany anie pratika fomba fanao efa tsisy tsy mahalala an'zany. Ny atsasany no menan'le zay raha ohatra hoe olona zato misitraka eo de ny atsasany 50 no menan'le vola, de ny 50 teneny hoe andana mindram-bola ary aloha mandra-pahatonga nenareo, de iny ampanofana vetivety any ny vola de averina rehefa aveo de lasa mahazo tombony. Zany anie ny fanao ny fanodikodina volam-panjakana zay fomba tamin'ny voalohany aloha le izy ohatran'ny somary ohatran'ny hoe raitra de raitra, fa rehefa hita le izy ohatran'ny mahazatra be zany. Izany rehefa ilozan'ny toetrandro ny olona manao an'zany, ny olona mpanao an'zany tena iala de tratran'olona amina zavatra efa fanao efa fahagola zany, fa nefa ny zany zavatra zany misy ary rehefa ampiasainao ny haitao kajy mirindra miena be mihitsy koa zany kolikoly zany eo amin'ny fikirakirana ny volam-panjakana. Zay zany zao le faharoa. De ny fahatelo eo amin'ny fampiarana ny lalàna, izahay zao mampiasa ny fahatratrarana ambodiomby. Be de be ny tompona ndraiky tratratranay amin'io ary de mikaikaika mitady n'izay fomba rehetrarehetra ialana am'le izy, braoma le tena dina amin'ny kolikoly baiko sy toromarika anomenay ny hoe ataovy
pirofo tsy azo idivirana no entina manoloana fitsarana ahafahana mametraka mifamaizana zay mafy mifanaraka amin'ilay tranga de rehefa natao io a be de be ny tratra atao anatiny tao de lazaina fa mamitaka ny bianco enao mpanao kolikoly mamitaka ny firenena sy mamita bahoaka ianao fa tsy ny bianco no lazainao fa mamitaka enao no fitana zany fa tsy maninona efa fanaonao le izy tanana mitsotra tsy afaka hivokina tsono izy ny fitenenana ohatra ve andriamatota le jeneraly am'izay amin'izay hoe fatratrarana ambody eo am'izay tena be de be ny sokajinasa zay eritreretina fa manana fahefana tsy ho teneniko eto aloha fa sokajinasa manana fahefana anao ny mafana sy ny mangatsika eto amin'ny tany sy firenena misy zany efa tratra atao anatina fatratrarana ambody omby manana fahefana zany tena manana fahefana zany de maro izy ireo ny tratra tamin'ireo ary rehefa tratra moa de miodikodiny tsy miodikodiny roa miafina miantso telefônina nizanizy ilazana fa ajanony le enquête zay tsy manajanona zany zay tsy manajanona fa zay kosa aloha ny tombony ataoko hoe fomba fiasa braoma le tiana dina mikolo tsy misy tabataba zany zay betsaka ny zavatra ataonay fa io manko araka le fitenenana ny atao roa hita foana na tsy mitabataba ianao ny mitabataba indrindra ary ny tsy mety ao anatin'ny indrindra manao fanadihadina ianao tsy mila tsy azo kotabaisina io rano io lasa ozy izy rzalahy ny trondro zay kotabaisinao ao anatiny ao zay tsy manao an'zany tsy manao an'zany zay miasa mangina miasa pitoniana tsy ao anatina sitositina politika satria sasany tena tadiaviny mihitsy ao anatina fifanoerana politika izy ny fahavaliny politika tiany mihitsy ianao ny anenjika azy ka tsy anyny olana raha ohatra izy ka tena nanota marina nandika lalàna fa le izy ohatrany hoe misy aloko bitsaka tsy tiako tareny anatin'le izy de ohatrany misy revanche politika foana zay ndray zao no mitondra etsetretsetra ohatrana zay zany tsy any mihitsy rehefa napetraky ny lalàna le fahaleovatena de miaina ny fahaleovatena io zay fa zay kosa tsy mahavita tena tsy tratra ny tsindry ve mibianco hatreto aloha ary arak'izay voalazy zay mahaleo tena ny tsindrany mety misy zany fa avitana ny asa zay ny fomba avitana ny asa no zava-dehibe ary hatreto aloha de milaza aminareo fa mahavita ny asa ny braoma le tena dina mikolikoly tsy feranao ny olona manao ny zavatra ohatran'zany tsisy ametra an'zany fiatsony niny tsy feranao ny olona anao an'zany fa zay kosa miteny hoe aleo ivoaka ny marina raha nyteny ianao fa tsy nanao nininna be dehibe ny olona aloha zay tsy nanao nininna ka zay mino ny fitsarana indrindra raha reo fitsarana voalazako teo reo ny any amin'ny pak mino zay fa mahitsy ireo satria anisany ny safidy an'ireo koa ne zay tam'zany andro zany miara-miasa taminy amin'ny fametrahana le rafitra manokana ikirakira ny atota taratasinady mahakasika kolikoly de zay mino ny fitsarana fa mahitsy ny fitsarana indrindra ny pak ka ina ny atahoranao raha ohatra ka misy mitoroko ianao ny bianco d'ailleurs nanao enquête à charge et à décharge hoentiny daholo ny profo lazana fa nataonao ny kolikoly ianao koa mitondra ny profo rehetra tsy sakanana hoe tsy nataonay ny kolikoly aleo ny fitsarana no anapaka azy raha tsy nataonao iny ivoaka madiodio tsisy olana ianao fa raha nisy kosa ny petina tany de arak'izay hoe nisy petina zay anao de nisy petina ianao de mizaka ny natao ihany ane inzay le ny mahagaga amin'ny olona ny olona zavatra nataony de ailiny hoe tsy nataony aiza le tandro ny hasina maha olona anazy olona tsy nanao nataonao fananao de tsy menatra ve anao raha mba olona mino ny fitsarana farany any ianao de raha ohatra ka mino za moa anisan'ny mino fa raha mino an'zany ve anao de hosanao ve niteny am'le olona le mpitsara farany any ambony any hoe za tsy nanao de fantatro ny zavatra nataonao misy zavatra ohatrany somary manahirany ka ny tiana ho tenena de zao ny braoma le tena dina mikolikoly ao anatin'io asany io averiko indray fanabeazana fisoroana fampiarana ny lalàna dia mandrindra fiarahamonina tena ndraiky sy ny bianco zay eritreretiny tokony fanandrify aminy ny fandrindrana ny fiarahamonina amin'ny fisahanana ny kolikoly zay anisany andraiky raha nomena azy ary tsapanay loatra zany de hoe aleo taizana ny olona aleo soroana ny rafitra mba tsy hisy le irika ary zay mateviky oditra de aleo faizina de zay le izy mandrindra fiarahamonina no eritreretiny brao male tena edina mikolikoly ataony ao anatiny andraikiny zato isanjato ve ny hoe tsy manao kolikoly mipiasa ny bianco zany ao anatin'zay io moa za tena milaza aminareo fa ametraka ny fitandrona ny asina le etika moa natao hoe tandro asina ametraka ny fitandrona ny asina rehefa ao ampanaovana fanatsarana sy fanavozana ny fomba fiasa sy ny fomba fitondrana tena mihitsy ao anatin'ny brao satria hafa zany hoe brao mahale tena dina mikolikoly zany sanatria anao taribato mivilambava
hafa ny voalazany vavany ary hafa ny tondrony molony. Nareo moa tsy manao hoe fianianana am'le fanaovana an'izy io? Manao fianianana ny indrindra ny mpanao fanadihadiana, manao fianianana. Fa io ny olona tsirairay tsy maintsy apatsehivina azy foana zany ny olona ne araky ny maha olona azy manana ny tanjana izy ary manana ny fahalemena izy. Ianao ndray aloha tsy eritreritra hoe olombelona de ohatry ny Andriamanitra izay kosa tsy marina. Fa kosa izay fampatsehivana isan'andro manao an'izany causerie morale zany foana izahay. Za manokana de tsy mitsahatra miteny an'izany azam-batratra fa tsy any hafa ihany. Tsy any hafa ihany ny sazy raha sanatria ka manao an'ilay ratsy fa isika koa tafiditra ao anatiny ary eo ambanin'ny lalàntsika na de manana ny fahefana ary izay anatanteraka an'ilay asa fanadihadiana kolikoly. Tiako lazaina hoe mbola tsy nisy tratra mihitsy tao anivon'ny mpiasan'ny BIANCO. Efa nisy ka, efa nisy tamin'ny nahatongavako zao tamin'ny 2024 zavatra efa teo alohako zay fa rehefa tonga tao mbola nivaivay le raha teo anivon'ny braomaletena dinan'ny kolikoly fa atramin'ny nitondrako aloha atreto dia tsy nisy fa zahay de misokatra raha misy fitoroana any mahakasika ny mpiasan'ny braomaletena dinan'ny kolikoly de aza misalasala manatona ny tale jeneraly fa izy no anao fanadihadiana tena lazaiko zay. Zany manao fanadihadiana satria zany mpikirakira an'io taloha zany mpikirakira fanadihadiana taloha lehibe ny sampana fanadihadiana tany Majanga ny tenanay ary nikirakira an'io nandritry ny 20 taona zavatra tsy hoe sanatria tsy hay zany ka hoe ilevilevena fa tena natao zany ary azo tanterahana tanteraka satria araka zao voalaza zay ny olona natao hampiatra ny lalàna no tokony anaraka ny lalàna voalohany fa raha misy ny fitoroana mahakasika ny mpiasan'ny braomaletena dinan'ny kolikoly de tsy tokony isalasala izy anatona ny braomaletena dinan'ny kolikoly indrina anatona ny tale jeneraly am'izay. Fa somary iverenako kely ihany le resaka digitalisation lazainao teo tsara le izy fa misy ihany ny lesoka misy ny pirate tsy maintsy misy foana ahoana ny fiadinan'izay ao anivon'io resaka digitalisation. Iny moa ny tena lesaka teknika zay fa raha le atao hoe foto-kevitra ijoroana le grand principe zany hoe apetraka le digitalisation satria io fampiasana ny haitaokajy mirindra io zany de fanafoanana ny irika rehetra mampanjary ny kolikoly de tokony apetraka fa ny eo amin'ny lafiny teknika ny hoe ahoana ny mety fahalemana sécurisation an'lay ataoko hoe fitaovana iny tena lafiny teknika iny fijeriko anazy fa tsy tokony ho sakana zay na hoe mety hoe fitsofohan'ireo le mpikirakirana io satria efa mahery vaika be le fitsofohan'ny zalamin'io le akersa sy ny rehetrarehetra fijerinay anazy lafiny teknika zany tokony fehezina fa ny fanekena an'le foto-kevitra le grand principe zany no tokony atao fa misy eny ny olona anankiroa ngeza be eny no ina mo filaza azy no fanazavana zay tsy mitombona hoentin'ny olona zay tsy mahay an'io zay fa le bebe efa kamo izy zay ny ampiditra le satria ny anazy zany le zavatra manuel foana no tadiaviny iny manuel iny eny fikirakirana tsy manjary iny satria tsy mora ny anaovana fanjoina sy ny contrôle tsy mora ny anaovanao fitsirihana anatiny iny de ny faharoa le tapaka jiro tapahandry zalany jiro de eo anao mikirakira iny rehefa tsy ao lay herinaratra satria zavatra rehetra nakamaroany raha milina ohatran'zany tsy maintsy mandeha herinaratra de hitany zalahy le fomba tapahan'ny herinaratra de milaza koa izy fa efa zokojoko tsy mahay an'io intsony fa nareo tanora io de hitanareo am'zany le toetsaina izy ne tonga de hita le sakana zany de tena hita hoe ataontsika hoe passement matériel izy fiteny frantsay hita be le izy zany hita poky hita pirenena hoe zay ve sisany fomba hialanao amin'izy tapahana tokoa ny jiro de ina moa no vita hoe nga io mandeha amin'ny rano nga io mandeha amin'ny rivotra nga io mandeha amin'ny tsy fantatro fa mandeha amin'ny herinaratra. Efa natsidika teo ihany ny asa vitan'ny BIANCO isan'ny voalaza tao anatin'le izy hoe niena 700 ny fitoroan'ny olona eny anivon'ny BIANCO midika ve zany fa tsy atokisan'ny olona tsony le rafitra ty. Zavatra anankiroa ny azo lazaina mahakasika an'izay ny tena marina le hoe niena 700 ny isan'ny fitarainana voaray. Ny voalohany tsy mitorotoro fahatantsony ny olona fa efa fatany ny dikan'izay zany miakatra ny kalitao raha miena ny isany miakatra ny kalitao la quantité diminue mais la qualité augmente hitanay taratra zany eto tena milaza aminareo fa tsisy olona tsy torian'ny olona braomaletena dina amin'ny kolikoly miatsara be ny kalitaony fitarainana zay ny voalohany fa ny faharoa zany ene fantatry ny olona zany la kolikoly ka soroany any am-boalohany de tsy manao izy tena marina zany zahay ene misy valandresaka atao serasera atao amin'ny raha aina manjery
indrindra koa rehefa tonga le fitarainana de milaza am'le olo zay ibabo io fa ny eloka ibaboana mody rariny ary tena marina voalaza ny lalàna anie zany raha ohatra ianao ka atsona ka nanao an'le izy mitolo teny ianao de miena ny sazinao de lazaina koa tsy olo itsy niaraka tamiko ahafahana mahita ny fahamarinana ianao de miena ny sazinao de misy an'izany le olona rehefa manoloana tena amin'ny manarak'izay rano raraka tany izy iny tsy azo rofina tsony fa zao ny zavatra nataonay ibaboana de mba mangataka zay ampiarina io andininy ao anatin'le lalàna 24 mahakasika ny natao tamin'ny 24 zay mahakasika ny ady amin'ny kolikoly de omena azy zany satria zay koa le hitanao zay le hoe enquête à charge et à décharge rehefa miteny le olona mibaboka de tenena hoe afaka misitraka an'ty andininy ity ianao le andininy ao anatin'le lalàna zany de ho ampidirina ao anatiny ao mba hahafahanao manala ny tenao satria na hafahana na hita ny fahamarinana ianao voalaza ny lalàna daholo zany tsika tsy manao zavatra tsy voalaza ny lalàna ahafahana manala an'le olona rehefa mibaboka izy manoloana anao de omenao azy le andininy hoe ity no mety ahafahanao afaka miaro teny ianao le fitoriny reny ve miainga amin'ny madinidinika ohatra hoe polisy na zandary manotra ary mety tonga amin'ny hoe tena kolokologoavambe nrarao amin'ny bianco ahoana ny mahakasika an'izay zany misy mety misy zany hoe zavatra kely any am-boalohany ohatra hoe raha zay zavatra lazainao zay zao efa mety nisy tranga ohatran'izay ozy anao hoe manotra isan'andro de mena nylay lehibe le izy de le lehibe zany mpaniraka commanditaire de hitanao am'izany fa tranga misy foana tranga misy foana fa zany aloha efa fomba fiasa sy fomba fiady efa lany andro manko zany fa ny sasany rehefa manodikodina zay moa ny voalaza ny olona rehefa mangalatra an'le sy de ataovy miliara be de be de am'izay mba misy omena ny isa-tsokajy ny alana sy ahafahana miala mora foana ka zay milaza fa tokony atsahatra zany tsy zany mihitsy ny mahasoany ty fireneny ty tsy zany mihitsy ny mahasoany ty fireneny ty satria raha zao no zavatra mitohy ary sika nyoerany raha zao ny zavatra mitohy raha ataontsika mafana io de mafana rehefa ataontsika mangatsika io de mangatsika ka tsika ihany nyoerany inona ny tadiavina misy filaminana misy fiarahamonina ilamina ve sa okorotanina le izy de tsisy misitraka ny anjara-masoandro ny rehetrarehetra olombitsy ihany misitraka azy zay zavatra misy am'izao fotoana zao zany zavatra zany tsika ihany nyoerany zay mieritreritra fa tokony isikopony tsika rehetrarehetra mba ametraka an'izay filaminana ao anatin'ny fiarahamonina zay misy reny le raharaha kolokologoavany reny hitantsika an-gazety hita amin'ny tambazotra tsirasery isan-karazany reny ny hitan'ny olona de ohatrany tsy mihetsika ny bianco misy an'ireny raharaha reny zany inona no azony tale jeneraly anazavana an'izay ny zavatra misy aloha raha ny amin'ny fitaovan-tserasera indrindra ny ao amin'ny Facebook ny resahako eto aloha dia ao anatina fifanoerana ara-politika matetika le olona no mivoy an'ireny zay mandray raha vao misy zavatra de hoe jereo zay le hoe savasavao inona ny tena marina aloha ao anatin'ny angom-bavao inona zavatra marina de hitanay daholo ny inao filazana azy enjeu le enjeu ao anatiny ianina ao anatin'ity derrière an'ity aorinan'ity misy an'izao lokanady moa filazan'le enjeu tonga de hita daholo le lokanady rehetrarehetra hita daholo le tombotsoa intérêt hoe ato sy ato le izy de zay manao hoe aza atao an'izany le tsy fitaovana ny bianco fitaovana politika tsy fitaovana politika ny bianco anatina ady politika politika nareo satria nisy ohatrany antoko politika madionga misy zay nitory teny de aizahoaiza tokoa nitoy an'ireny raha fitorina nataony ny an'ireny moa de somary miverimberiny ny andreny ane le écran place le bonbon sucette no niteneny tam'izany andro zany de naveriny foana zay efa miteny hoe fa lasany fitsarana reny tsisy andrakitry ny bianco ntsony efa décisive ny braomaletina dina amin'ny kolikoly fa raha misy fitarainana ary maro nametraka fitarainana dia jerenay sy kirakirainay ny angom-bavao any tena ngeza be ao anatiny izy ane ny olona rehefa mitory mety victime izy teny eo de miteny hoe io efa io proof ka ny proof arak'izay voalaza zay tsy maintsy proof hoentina manoloana ny fitsarana ary tsy maintsy ara-pitsarana no anaovana ny proof ary zay no mahatonga atsika mikirakira an'le izy matotra tsara mba ho tena proof tsy azo idivirana zay foana ny braomaletina dina amin'ny kolikoly ngambitsika tsy nahare mihitsy bianco saisie androany de rapitso no entiny manoloana fitsarana mahefa ny raharaha za milaza fa misy zavatra ohatran'izany eto amin'ny tany sy firenena androany ianao manao plainte de rapitso deferena au parquet bianco tsy mbola nanao an'izany ary ny anay lazainy hoe saripady ny fahamarinana
ka tsy maintsy atao mifanaraka amin'izany ihany koa mahasaripady ny fahamarinana ny fomba hoentina mahita n'le fahamarinana. Mila fotoana ny fanadiadiana indrindra raha voatrangana kolikoly satria ny zavatra misy oa ny olona rehefa manao kolikoly io de efa fany manodidina azy akavia akavanana aloha sy arina ambony ambany fafany io satria izy fatany tsara fa tsy maintsy hoenjehany izy ianao zany anirina any ka raha sanatria ianao ka maharefurefo tsy matianina manao an'le izy androany ianao de rapitso vitainao le atota taratasy anenina ny ianao satria tsy ahitany marina ianao ary votsitra ho azy le olona satria lazay fitsarana fa tsy ampirofo le izy de isika mianakavy any no ola sibatry ny tsy fahitana n'le fahamarinana ny fahitana ny fahamarinana zany dia mila fotoana ary ny braomaletina dina ny kolikoly milaza aminareo fa raha vao ny atota taratasy nadinay no entina manoloana fitsarana de milaza aminareo zay fa misy vesatra ao tsy misy atota taratasy zany no entinay manoloana fitsarana ka tsisy vesatra avy eo ny olona manala ny vesatra manamaivana ny vesatra fa izahay tompoko hoentinay le izy hoe io misy vesatra omenay azy koa hoe ity zavatra tia no zavatra nylazainy amin'ny fomba iarovany tena zay le décharge de fitsarana rehefa anatin'io mahita ny vesatra mahita ny fomba fanalana azy izy no mandanjalanja ao anatin'izay fa anakianana anareo zay hoe ohatra mitarazoka loatra ny raha tonga eny amin'ny bianco zay voalazako zay ho ny antony fa lazako zay ny antony ny fahitana ny fahamarinana raha tena tiatsika tsara hoe tena madio mangatsakatsaka ny fahamarinana de mila fotoana zany fa raha atao manjavozavo izy de azo atao androany eny izy de rapitso de defereny de tsika ihany no voy eo satria nanafosafo an'le olona fa tsy nanongo azy mafy na safosafonao ndray zany izy ohatra napinao zany izy hoe misy marary ty de safosafonao ndray zany izy fa tsy nitsongonao nataonao zay hipotrany le nana mba hivoahany io de iorpo tsara io le nana io anjaranareo am'izay manao ny sazy satria zahay manko tsy manao sazy efa nyresaka politika kely any sika teo andriamatoa tale jeneraly ho avy ny fifitianana eto amintsika aorina kely nisy ren'le resaka hoe doublon karapanondro pirenena koa nisy tsy nety koa tao anivony ny fifitianana tamin'ny fifitianana teo aloha teo manahoana ny paikadin'ny bianco zany mba hoe tena ho fifitianana marina mangarahara no isy eto amintsika amin'io taona ho avy io zany misaotranao amin'ny fanontaniana marina tokoa zany hoe manakaiky ny fotoam-pifitianana ary dia misamboaravoara ny rivotra politika eto amin'ny tany sy ny firenena ny braomaletina dinany kolikoly am'izay andraikiny aloha fa tsy izy tsy maefa hoe raha vao resaka fifidianana ngamba misy tompona andraikitra mivantana am'zany tsy manana andraikitra ataoko hoe mivantana am'zany ny braomaletina dinany kolikoly fa eo amin'le fametrahana ny fahalemana nga raha zay ny azoko ilazana azy ny eo amin'ny rivotra sy ny tontolo lay fifidianana de mety manana andraikitra ny braomaletina dinany kolikoly io moa zany de fa paikady napetraka ny hoe hitondrana ny anjarabriky ao anatin'izany efa elaela ny nanaovana azy fa nanomboka tamin'ny tondranay braomaletina dina amin'ny kolikoly de nametraka zahay satria nahatsikaritra ny antsoina hoe kolikoly politika ny nataonareo hoe fanadiadiana tany anivony reny hoe doublon reny zany reny ao anatin'ny angom-baovao zay anatin'ny angom-baovao fa zay mieritreritra fa tsy mety tsy ho ela ny voahany zany raha ohatra ka masaka tsara ny araky le voalazako teo le 5W masaka tsara ny vaovao sy ny vaovao zay nangonona le fantaninao teo le hoe inona mety ataon'ny braomaletina dina amin'ny kolikoly misy laminasa kely zay ao anatin'izany le hoe fametrahana n'le hoe voalazako teo le hoe kolikoly politika fametrahana laminasa zay mandrindra ny fifidianana sy ireo le ataontsika hoe pisehatra ao anatin'izany fifidianana zany indrindra le mpandray anjara le candidat zany izy io zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena no lazaiko eto ary mino fa zay mihitsy ny tena izy fa ny zavatra koatran'izay ngamba de ataontsika hoe mety tsy de eto Madagasikara ny olona no manao no nijery zavatra misy ary tsikaritry izy io fa elaela de ny hoe rehefa akaikaiky ny fifidianana de misamboaravoara ny tontolo ara-toekarenantsika ny any misehatra tsy miankina de misy an'le fomba fitenenany ty le hoe izy aletsy ny soavaly mandeha am'izao zay le izy dia ino ny vatsiana ara-pitaovana indrindra ny arabola fijerina azy tsy fifaninanana mendrika ny tiana ho atao anatin'izay fa raha ohatra tena fifaninanana ara-demokratika de tokony hitovy ny lentan'ny hoentimanana ary tena eo zany tena hoe fandresena lahatra marina amin'ny foto-kevitra ijoroana sy foto-kevitra hitondrana ny tany sy ny firenena no entina fa tsy hoe ny vola no napiavaka no napisy
elanelana be amin'ny izy mpifaninana ao anatin'le fifidianana ka le paikady zany tsotra ametrahana ny tsona hoe système de management anticorruption. Io système de management anticorruption zany hoe ny rafitra zany rafitra fitatanana mitandro ny fahitsina ny anatin'ny sehatra tsy miankina ahitana taratra makaizy amin'ny vola ary io moa zany de raha ny tokony ho izy tsy tokony isy vola itsorofaka any amin'ny fanaovana politika zany na amatsiana vola ny mpanao politika fa tokony andeha mazava makaiza ny vola dia raha ohatra ka to zay zavatra zay satria eo amin'ny fisorohana zany zavatra zany raha azontsika tsara ny zava-misy eo amin'ny fisorohana zany sorohana zany le irika rehetra zay mampanjary ny kolikoly ao anatin'le fifaninanana de rehefa mazava ny fitatanana zay atao ny isan-tsehatra indrindra ny eo amin'ny sehatra tsy miankina dia tsy misy vola betsaka zany tafiditra tafatsorofaka any amin'ilay famatsiana fifidianana de tena fifidianana mihaja mifanaja ny zavatra misy satria mety mitovitovy ny lentany famatsim-bola hoentina miatrika de eo amin'izay zany le hoe tena foto-kevitra ijoroana ampandrosoana firenena sy fandresen-dahatra no entinao miaraka am'izay traikefa zay mety ataoko hoe atohan'le olona zay miatrika ny fifidianana. Andriamato tale jeneraly zany manaiky hoe tokony ho ferana ny vola ampiasain'ny candidat rehetrarehetra amin'io fifidianana io amin'ny maha-olom-pirenena anao no anontaniako ny hevitra ao mahakasika an'izay zany. Mazava loatra satria zany ene raha olom-pirenena matsiaro tena olom-pirenena ianao tsy tokony sanatria olona novidiana vola ny hitondra firenena satria zany ene ohatrany hoe olona vidiana vola mitovy ihany zany fijerinay azy tsy mitandro ny asina maha-olona sy ny asin'le asa zay masina zay hatao zany zay zavatra zay ary tsy fanajana ny malagasy amin'ny ankapobeny satria voavidy vola zany le izy nanome vola fa izy ny tena marina voavidy vola satria natakalo lay safidy natakalo vola de io moa misy fitenenana aizany mety misy fanahy azo vidiana mety misy ve any analakely fanahy azo vidiana tsika samy isaintsainy samy isaintsaintsika fa tsisy mahazo tombony amin'ny fampiasam-bola be amina fifidianana zany ka hahalany an'ilay candidat tsisy tombony zany satria rehefa aveo ny zavatra misy retour de manivelle zay manko le kolikoly politique mamatsy le any amin'ny mpanambola mamatsy mpanao politika de miverina amin'ny alalan'ny contrat le izy contrat na marché public amin'ny travaux publics etsetera avolenta be de miodikodiny eo de io foana de satria zay keo manana troso ianao tsy maintsy efaina satria fantatra hoe izany namaty ary tsy maintsy omenany reny lay tetikasa vatsiny fanjakana vola de hitanareo am'zany zavatra misy ozy izy ny fitenenana hoe tsy lasy zany tsy zany ny tokony atao eto amin'ny tany tsy mifirenena fa aleo tena isy fifaninanana madio ara-demokratika safidin'ny vahoaka marina no tokony ho eo ka am'le fifidianany reny ny zavatra hita de misy ny fizarana vola misy ny fizarana t-shirt tsy azo enjehan'ny bianco ve reny raha arakaraky ny lalàna mipetraka io fa raha ohatra ka tafiditra ao anatin'ny fandikan-dalàna kolikoly zany de tsy tokony isy amenatra mihitsy ny itory any amin'ny braoma le tiana dina amin'ny kolikoly ary eo tena hitadiavanay mihitsy ny fijoroana vavolombelona misy manko ny olona miteny efa nahitanareo hitapirenena ka reny mihitsy ane le tsy mety satria zao hoe raha teneninao fefa hitapoky hitapirenena de nareo tsy manao autosaisine zahay manomboka anio tsy maintsy manao an'le angom-baovao aloha fa raha ianao lasibatra mitondra ny pirofo rehetra ianao ary ny tsara indrindra araka le voalaza kotery am-boalohany rehefa mitambatra ianao de vato ianareo rehetra maromaro reo no mitambara mitondra ny pirofo rehetra isa tsirairay avy any am'izay na lasibatra anareo am'zany kolikoly zany de omora ny anatanterahana anazy satria zay ne tadiavitsika tsika ne mapiatra lalàna ary rehefa mapiatra lalàna ianao hatreto aloha tsy mbola fitsaran'Andriamanitra ka hoe fantatra hoe inona no ataon'Andriamanitra fa fitsaran'olombelona mila sy miankina indrindra amin'ny pirofo ka amin'ny androm-pifidianana ve tsy afaka midiny eny amin'ny fiarahamonina eny keo ny bianco satria amin'ny androm-pifidianana mihitsy ny voalaza hoe misy le mandrotsaka vato izy de aveo hoentina ry amin'le olona takalo vola le izy afaka mitsirika an'izay ve bianco mandritry ny androm-pifidianana mety azonay atao zany fa tsy tena andraikitray ane zany misy ary mety ahomby kokoa aza ny fanetanana ny olona ao anatin'le fomba fiasa mampanao mahomby kokoa zay hoe ianareo rehetra zay lasibatra ary nahita témoin zany nahita
tranganjavatra ohatran'izany mivondrona ianareo de lazao le izy de hoentina le profo satria zay koa manana fitaovana anankiray zay ny hitoroka zay azo ampidirinao le izy ary tsy mitonona anarany io ary rehefa mampiditra ao anatin'io le hitoroka io le olona zay le digitalisation zao ampiasaintsika le izy tena misy atota taratasy be de be mihitsy azo iaingana ary ny akamaroan'ny doléance ao anatin'le hitoroka mahomby daholy fa tsy ataony amin'ny fitaovan-tserasera hafa akoatra ny hitoroka zany fa raha vao ataonao any amin'ny Facebook le izy na ataonao any amin'ny tsy haiko tsony Instagram na ohatran'izany de ny olona rehetra ny olona enjehana mahita hoe io fa navokatra zala fa alaotsika fafatsika am'izay reto trasy reto fa io tsisy mahita raha vao any aminay de tsy apozy le olona am'izay manokatra fanadihadiny zay hoe ay nisy doléance nisy fitaraina ke mahakasika azy ao anatin'le izy de tampoka aminazy ary zay moa ny fahatratrarany fahamarinana ane tsy maintsy misy an'ireo fitaovana sy fomba rehetra izay napetraky ny lalàny fifitianan'izay moa efa resaka hoavy any anahoana ny hoavy amin'ny ady amin'ny kolikoly ty atao amintsika zany Andriamato tale jeneraly tena mahavelombolo ny ady ny tena marina satria rehefa mafimafy mifanamby de mahavelombolo le ady satria mampirisika atsika zany anao ny misy kokoa ny ataoko hoe ny hoavy zavatra tsy mivoana am'le paikady tsika tsy mivoana am'le paikady tsika fa ny zavatra tiana ho tenenina fotsiny ao anatin'le izy ary miantoka ny hoavin'ny ady amin'ny kolikoly eto Madagasikara ny fandraisana anjara ny tsirairay ao anatin'le ady ny fitompona an'le ady ny malagasy manko hatreto de miteny fa ny bianco any paka ny samifinina zany le ady fa ny ady io azy io satria izy lasibatra raha lasibatra ianao ka miteny hoe any sasany izy de ho lasibatra eo foana ianao satria tsisy fandraisanao anjara ao anatin'le ady ka zay mampirisika aloha ny amin'ny fitompona ny ady amin'ny kolikoly appropriation de la lutte zay moa filaza azy amin'ny teny frantsay fa rehefa tompoina le ady amin'ny kolikoly andraisanao anjara le ady mahatsiaro tena tompony ary rehefa tompony tsy mangatakatiny ary rehefa tompony koa sarotiny ka miaro an'lay ady mankahala ny kolikoly ary zay zavatra zay mahatonga anay hoe velombolo be ny bianco manatanteraka an'le ady satria ny akamaroa malagasy raha antanina zao malagasy ianao fe tia kolikoly de laza aminao fa vitsy ny hiteny mihitsy hoe za tia kolikoly ny olona manao fanahinina sy ny olona mety tsy homendrika no hiteny an'izany tsy manana an'le hasina tandrovina izy tiako ny kolikoly fa raha olona mendrika izy matotra miteny hoe tsy tianay ny kolikoly ary tsy tianay lasibatra anay raha mbola tsy tratrany izy de zay mahavelombolo zay satria be de be ny olona miteny hoe alefasy foana bianco fa zahay na inona tsikera na inona kina de ataovy fa ny manao ihany no tsikerainy eto rehefa tsy manao anao tsy hita hoe inona kina ro tsikerainako zero ny eko fa rehefa manao ianao hita hoe misy lesoko mazava be zay nga lavrary tsisy lavrary any eto fa ifanampiana le izy ifanampiana zay tena angatahanay atanandroa zay tsara sitrapo mahatsapa fa tokony handray anjara andao hiara hitompo aminay ny ady amin'ny kolikoly fa zay ihany no antoka ahafahantsika mianakavy misy sitraka ny anjara masaondrotsika vonona mitombana zany ny bianco satria ny firenena mikambana koa ohatra ny manao tombana ny resaka kolikoly ty zany amin'ny firenena tsirairay vonony sika na de voalazako teo hoe tsy tena lavorary anie le ady fa tsy hoe tsy lavorary de emotra isika fa ny zavatra tsy lavorary anie no atsarainy no atao zay ahalavorary azy fa sika mieritreritra fa manana ny fitaovana sy ny herijika rehetrarehetra tsika ahafahatsika mivoaka ho mpandresy ao anatin'ilay fanombanana zavatra telo ny tena takin'izay voalohany indrindra amin'ireny aloha ny fitopon'ny malagasy ny ady amin'ny kolikoly ny faharoa le fametrahana ny fahavononana ara-politika izay efa hita taratra le izy efa hita taratra fa mbola ataoko hoe tsy ampy fa ny fahatelo ny firaisantsika miara-misalahy ao anatin'le ady satria tsy vita io tsy fanakonana tahaka ny asa vadi-drano tena tsy maintsy miaraka tsika satria ny ratsy tsy kely lalana ary ny ratsy koa ane ao anatina tambazotra ka ianao zany tsy maintsy mamorona tambazotra ny fahatsarany ianao manoloana ny tambazotra ny aratsiana zay ny fomba hitondrana ny baolina ao anatina fifanoerana ane raha ohatra ka zay ny ilazana azy fa io fomba fanao io fa tsy olona ane tsika tsy mijery olona tsy mijery sokajin'olona tsika fa ny sasa manko ao anatin'le halako bika tsika tare mijery olona izy ty rehefa ty de tsy tiako na efa tsara ary le olona tsy tiany ditanao am'izay le izy zany tao anatina fifanoerana ara-politika indrindra
de tsy mijery fotokevitra tsonina tsy mijery fa tonga de le olona fotsiny iny tena halako ataoko zay idoboany iny tsy zany lo izy eto ane tsy misy hoe tsy misy fijerena tavan'olo le ary ny Bianco zay moa fanoteneniko foana le Bianco reste au-dessus de la mêlée politique et surtout mêlée politico-judiciaire tsy miditra am'zany Bianco ary aza ampidirinao am'zany fa ny fahefany tokony ampiariny ao anatin'ny tsy fitanilana ary fandalana ny fahitsina sy ny ino moa filaza azy ny indépendance fahaleovantena tsy kely lalana ny ratso izy Italie Général teo tsy kely lalana tokoa zareo fa maro zay hitantsika zao hoe nanao voaroiroy tamina zavatra maro teto amintsika tafaporitsaka ny velany misy hoe ny fiaraha-miasan'ny Bianco amin'ny Interpol zany tsara be le fanontaniana satria ny Interpol tokoa nanomboka tamin'ny herintaontsika indrindra tamin'ity zany nisy fanasoniavana fifanarahana fiaraha-miasa ary afaka misitraka n'lay atotakevitra zay ao anatin'ny Interpol sika ary mifanampy indrindra ny eo amin'ny fanamafisana ny traikefa eo amin'ny angom-baovao tena zava-dehibe ny angom-baovao ao anatin'ny fanatanterahana ny asa fanadiadiana indrindra de io Interpol io zany manana an'izay atota-kevitra sy atotanisa maromaro zay izy hitao daholo reo olona ratsy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izay nanao kolikoly sy ny amin'ny ankapobeny moa zany zay nanao asa fandikan-dalàna na mety criminalité moa filazana azy de isika zany misitraka an'izy io mahita an'izy io ary ampiasaina lay angom-baovao ao anatiny ao le renseignement ao anatiny ao zany ampiasaina mba hampanjary ny fanadiaditsika de tsorona aminareo fa efa ampiasaina le izy am'izao fotoana izao ary zay mino fa ahita vokatritsika atsoatsy mahakasika an'izay ray minitra sisany fandaharantsika Andriamatoa Italie Général afatra inona marina ny tena hoe tombony ho antsika ny fananana ny Bianco ty ny tombony aloha tena mazava be ny voalohany aloha de fitaovana anankiray izy ametrahana ny firindran'ny fiarahamonina ary io fitaovana anankiray io dia nomena ny sehatra hanabe nomena sehatra isoroka ary nomena sehatra hampiatra ny lalàna zay ny fomba hitondrany ny firindran'ny fiarahamonina ny Bianco zany eto de tsy mpanakorotana fa mpanao kolikoly mpanakirotana zay aloha de tonga de tsara teneniny zay satria be deabe ny olona nyteny nareo atao fitaovana de justement fitaovana le izy fa tsy tokony atao fitaovana politika fa fitaovana andrindrana fiarahamonina eo amin'ny sehatra telo zay voalazako teo aloha ny teny farany satria tsy maintsy farana namono resadresaka de tsy maintsy lazaina zao fomba fijery zao tsy an'ny ratsy ny teny farany ho an'ny tsara foana ny teny farany zay no voalohany ny faharoa tsy maintsy atao angaredona lay ratsy sy le fosotra manoloana rehefa tsy mitambatritsika de fasika zay fa rehefa mitambatritsika manao angaredona dia resitsika io ny voalazako teny hoe tsy tokony anaovana fitaovana politika ary amotehana sokajin'olona tsy any mihitsy tsika tsy amotehana sokajin'olona fa raha amotehana fomba fanao indrindra fa lay kolikoly de famotehana fomba fanao izy fa tsy famotehana olona zay aloha de teneniny zay ary zingizinina fa tsy famotehana olona ka tsy tokony ho sitsontonina raha ianao nao anatina fifanoherana ara-politika mahery vaika aza ampidirinao Bianco ary zay tsy hiditra ao satria zahay mahaleo tena de mafaranako ary ny teniny amin'ny hoe alaohery ry malagasy fa efa vonona ny mpitarika n'ilay ady eto amin'ny tany sy firenena ilaina ny angaredona araka ny voalazako teo alaohery fa isika ihany ny oerany rehefa ataotsika mangatsika io de mangatsika rehefa ataotsika mafana io de mafana fa izy am'ireo ny tsara amitsika zay mieritreritra fa ny mafana ny tsaratsara kokoa dia hiaraka isikimponitsika ametraka n'lay ady amin'ny tokony toerany hitompo an'le ady mba hahafahantsika rehetrrehetra misitraka ny anjara masoandro dia isoranao Andriamatoa Andrianirina Laza zay Italie Jeneralin'ny Bianco birao mahaleo tena hiadinan'ny kolikoly vahiny tamin'ity fandaharan'ny SAVARAVIN'ny radio Madagasikara ty tamin'izao alina zao teo amin'ny lafin'ny teknika Joarsetra Andria tsara fara Alain Andrianasolo mametraka ny veloma mandrapitafa manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy SAVARAVINA fandaharan'ny sampana filazam-baovao eto amin'ny radio Madagasikara anarana ao ady-hevitra sy famelabelaran-kevitra SAVARAVINA